Samy anana ny rindran-daminy avokoa ny fianakaviana tsirairay amin'izao fetin'ny Paska izao ka dia ho anareo tia milanina izany dia afana izay lanonana izay etsy amin'ny Coliseum etsy Antsonjombe amin'ny alatsinain'ny Paska ho avy izao satria dia akoatran'ny mpanakanto malagasy dia isy ihany koa ny mpanakanto afrikana Dani Ngobo izay anafana ny fotoana eny amin'izany Coliseum izany mitondra fanazavana misy kokoa i Farah Jones anisan'ny mpanakanto hiakatsehatra amin'ny alatsinain'izao. Ie voalohany teniko aloha faly miarahaba antsika rehetrarehetra izay mpanaraka tsy tapaka ny vaovao ma TV. Izy moa teneninao teo iny tena misy tokotra ny ao amin'ny Coliseum zavatra hafa mihitsy io satria misy artiste avy ana ampitan-dranomasina zany hoe zany Dani Ngobo miaraka amin'ny Cœur Brisé ahitana Jerry Marcos, Tansmena, Farah Jones, Simonda Valeur hafa kely mihitsy io satria Afro Zumba Kawiti. Zany hoe zany atramizay atsika fazatra mahita concert tonga dia misy salegy satria mafanafana daholo ny olona rehetrarehetra izay tonga ao fa miaraka amin'ny zumba koa le izy zany hoe zany atsika rehetrarehetra izay tonga ao amin'ny Coliseum afaka manao zumba miaraka aminay sady efa grand complet koa ny olona rehetrarehetra ao samby miaraka amin'ny danseuse mafinaritra be daholo ny danseur koa toraka zany zany hoe zany ho afapo tanteraka izay tonga ao amin'ny Coliseum amin'io. Afakely tarika Farah Jones amin'ity satria elaela moa zaza tsy hita teo ary izao miverina zao miaraka amin'ny hatramizay aloha mpandihy anankiroa foana no enty Farah Jones fa mitindry amin'ny toraka aty miaraka amin'ny mpandihy efatra be zao miaraka amin'ny afro sady tsara tarehy kely mandihy kely olona nafarina spesialy mihitsy tonga eto iaraka andihy amin'ny tarika Farah Jones. Tongava maro amin'ny fito maraina efa mivonva vahady zany hoe zany amin'ny 10 anareo efa mialana an-trano satria fanesesika be ny olona andeha ary amin'ny Coliseum amin'io dia tongava maro nareo fa vonona iendranareo ao zay miaraka amin'ny Zumba Afro Kawiti.